Am-pifaliana ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray hamaky ny Tenin'Andriamanitra, handray ny hafatra ho sakafom-panahintsika izany koa amin'ity toloandro omen'ny Tompo antsika ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika ary ny fampielezan'ny Fanahy Masina. Amena. Zoma 28 Aogositra 2026, Banjina antsika lohevitra hoe Matoky amin'ny asa ny mpino. Andeha ry havana hidera an'Andriamanitra isika. Akory anie be ny zava-tsoanao voarakitra ao amin'ny mahatahotra anao, dia izay nataonao teo anatrehan'ny zanak'olombelona ho an'izay mialoka aminao. Hanafina azy amin'ny fiafenana eo anatrehanao ianao mba tsy ho tratry ny teti-dratsy ataon'ny olona izy. Hampiery azy ao an-tranonao ianao mba tsy ho azon'ny lela mifanditra izy. Isaorana anie Jehovah fa nataony mahagaga ny famindram-pony tamiko tao an-tanàna mimanda. Fa hoy izaho tamin'ny fahatairako, Voafongotra tsy eo amin'ny masonao aho, kanjo nihaino feon'ny fifonako ihany ianao raha nitaraina taminao aho. Tiava an'i Jehovah, ry olona masina rehetra. Miaro ny marina Jehovah, ary mamaly dia mamaly ny mpiavonavona izy. Mahereza, ary aoka hatanjaka ny fonareo, dia ianareo rehetra izay manantena an'i Jehovah. Amena. Iza no hamonjy iza re laza Raha sendra onja ny fiainako Ka itony tenako tsy mahita tany Iza no mba hihaino ny fitarainako? Tsy misy afa-tsy Jesosy irery. He sambatra Jesosy miaraka aminao. Fa ianao no sakaiza tsy mety mandà. Jeso Mpamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko ho fidina. Manomboka ary. Tsy ho doria. Iza no deraiko, iza re lazao? Raha sendra fifaliana ka tojo izay irina, ka lavorary izay atao. Iza no mba omena ny tsantam-pihobiana? Tsy misy afa-tsy Jesosy irery. He sambatra Jesosy miaraka aminao. Fa ianao no sakaiza tsy mety mandà. Jeso Mpamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko ho vidina. Manomboka anio. Sy ho doria. He sambatra Jesosy zahay miaraka aminao. Fa ianao no sakaiza tsy mety mandà. Jeso Mpamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko ho vidina manomboka anio sy ho doria. Hivavaka isika. Andriamanitra Rainay izay any an-danitra ô, misaotra Anao izay noho ny fitiavanao sy ny famindram-ponao, izay maneho fa izany na toy izao anay, afaka mihaino ny Teninao, mampianatra anay ary indrindra koa mampahery anay izay anay mitombo amin'ny finoana. Tompo ô, midera Anao izay, mankalaza Anao, manome voninahitra Anao, noho izany fitiavanao anay izany. Mamindrafo anay Tompo mamelà ny fahadisoanay, sasao madio izay mba fakeloka. Diovy ny otanay. Mangataka fananao masina izay hiaso anatinay, azonay mahafantatra ny sitraponao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofinay ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny epistily faharoa soratan'i Paoly ho an'i Timoty. Timoty faharoa toko faharoa, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Koa ianao anaka dia aoka hiahery amin'ny fahasoavana azy eo amin'i Kristy Jesoa. Ary izay zavatra efa renao tamiko teo anatrehan'ny vavolombelona maro dia tolory ny olona matoky izay hahay mampianatra ny sasany kosa. Miaraha mihatra mafy amiko ianao tahaka ny miaramila tsara an'i Kristy Jesoa. Miaramila manafika dia tsy mba misy maninko-tena amin'ny raharahan'izao fiainana izao mba hahafaly izay efa nifidy azy ho miaramila. Ary raha misy manezaka amin'ny filalaovana dia tsy satroana saroboninahitra izy raha tsy manezaka araka ny lalàna. Ny mpiasa tany izay misasatra no tokony voalohany handray ny vokatra. Diniho izay lazaiko fa omen'ny Tompo fahazavan-tsaina ny amin'ny zavatra rehetra ianao. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'Ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Mofon'aina vakiana tamintsika teo, henontsika teo, Timoty faharoa toko faharoa andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Tao anatin'ny vanim-potoana nampirehitra ny fanenjehana ny fivavahana kristiana indrindra no nanoratany ity epistily faharoa an'i Timoty. Mila mpanompo mahatoky ny Tompo hitarika ny fiangonana eo am-pamakivakiana ny fotoan-tsarotra. Ireto ry havana anisan'ny nanafatrafaran'i Paoly azy. Mitombo hery amin'ny fahasoavana. Mitombo hery amin'ny fahasoavana. Ny hoe hiahery, ny andininy voalohany, dia manambara fitombon'ny hery mitohy. Arakaraka ny fandrosoan'ny fotoana sy ny vanim-potoana no mihasarotra hatrany ny fijoroana vavolombelon'ny Tompo. Mila hery mitombo manaraka izany koa ny mpino ankehitriny. Tsy herim-batana na sandry anefa no ambara eto fa herim-panahy, tanjam-pinoana, izay tsy hita afa-tsy amin'i Jesoa Kristy irery ihany. Izao koa ry havana, ny mpanompo mahatoky dia izao, mizara fiainana amin'ny hafa. Mizara fiainana amin'ny hafa. Tsy fananan-tsamirery ny filazantsara sy ny fiainana aterany. Ilaina ny mitory sy mizara izany amin'ny hafa. Eny, amin'izao tontolo izao mihitsy. Azo aseho ny toy izao, Jesoa, mankao amin'i Paoly, mankao amin'i Timoty, ny olona mahatoky, ny sasany. Azo ampiharina miainga ao an-tokantrano izany, toy ny hoe ny ray aman-dreny, ireo ankizy, ireo namana. Ohatra nomen'i Jesoa mizara fiainana be dia be. Izao koa ry havana nafatra fahatelony, ny mpanompo mahatoky dia manam-paharetana sy fiaretana eo amin'ny asa. Tsy fatiantoka ny fiaretana sy ny faharetana fa tena fiainana. Hoy Jesoa, amin'ny faharetanareo no ahatananareo ny ainareo. Tsy misy fandresena raha tsy misy ady, toy ny miaramila. Tsy misy valisoa raha tsy misy fiezahana, ho an'ny atleta. Tsy misy vokatra raha tsy misasatra, ao ny mpamboly. Tahaka ny an'i Jesoa, naharitra tamin'ny sitrapon'ny Rainy ka niaritra ny hazofijaliana mba hahazoantsika ny famonjena. Raisany ry havana, Tian'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra mofon'aina nomenao izay mampahafantatra fa mpanompo matoky dia mitombo hery amin'ny fahasoavana, mizara fiainana amin'ny hafa, manam-paharetana sy fiaretana eo amin'ny asa. Jesoa, vangio ny isam-baravarana mba hitoeranao ka hamonjenao ny tsirairay, andraisana anao ho Tompo sy Mpamonjy, hanapaka ny tokantranony ary manotrana Anao Ianao ho famonjena anay. Mivavaka izay Tompo anasanareo marary rehetra mila ny vavakay. Ampielezanareo mpitsabo koa. Jesoa, atanjao reo azom-pahoriana. Toandro marefo zokiolona reo sahirana. Vonjeo sy arovy izay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazanay. Fa ampinjaro anay ny fahasoavanao. Ho an'ny tokantrano, ny asa fivelomana, ho an'ny fianarana. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Efa nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe, Rainay ho izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, Fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana malala ny zodrana atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitry ny faharetana sy ny finoana anie hampiray hevitra anao araka an'i Kristy Jesoa, mba ho saina iray sy vavy iray, no iarahana mankalaza Andriamanitra Rain'i Jesoa Kristy Tompontsika hatramin'izao ndraika ho mandrakizay mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.